Ndry, hiran-dRatompoko vavy e. Tena tiako. Ah là là, envieux. Normal za koa mahavita koa janga ein, satria za de mahavita traitement. Sahafa anareo ridrako alako ny zavatra takonako e. Coucou, bonjour. Taty. Rakofitsaingy, rakofitsaingy. Oy, oy, oy. Oy, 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 oy. Bonjour, coucou, mbola tsara e, akory aby antsika ato ô, akory ialy e, ato koa ein, madame be tia raha tsara ty, viavy tia raha tsara ty, tia raha soa te ho ampela soa, tia raha tsara tsy manaiky tavela afara. Ty fa nataoko ty za tsy mipody zany tsony, anareo jiaby fa nanjifa reny aza miasa loha, tsy ambelako anareo koa tsy sitrana, karaha nenakahy ty, miandry ny gamme za zao, mbola tsy tonga any angaha? Sa hoe miandry anazy tonga aminao à Tuléar, tsy zay ma izy iny, Olivia Razaraza, coucou antsika jiaby, tsy voatonoko tsiraikiraiky. Anao zalahy tiako e! Merci Solo ô! Ato koa viavy ty e, tia raha tsara izy hitanareo io. Tsy nav- tsy naboaka koa volo iny satria fa izy ty ato fa vita talin'ny perruque iny, kamo zay hamboaka anazy amin'ny taly perruque. De nanao perruque zany any. Rangony omaly izy ty fa perruque fa. Mbola tsara antsika jiaby, akory ialy, akory anareo any, vaovao maresaka, ataovy maromaro, partageo vidéo, tsika boka fa nanao thème tsika ty mizara ny mahasoa, à la réunion kia, d'accord azoko, nareo boka zany ny tena marina. Mba hizara aminareo raha nahasoa anakahy za de tsika zany mifampizara hum, de mba parpartageo video tsika ty e, ho hitandreo jiaby izay hitanareo fa mba tokony ahi- tokony mba hahita satria maro antsika olombelona na surtout tsika viavy ty marary misy problème amy sora anefany aretina amy sora io Izy io tsy mampisy assurance e, izy io tena mampisy problème e, tsy manana assurance ianao, mandefa la réunion ve azafady, tsy mandefa akia za Salim, coucou de Limoges, coucou anareo à Limoges any, coucou mama tiako lay anao e, mankasitraka be na tsy Manambola hividianako ananjy loza aza. Angony vola koa fa te ho tsara tsy mitsitsy drako ein. Surtout sora io tsy hitsitsiana zany io. Izaho ma zalahy tsy mahita vue hoe firy sa za tsisy mpijery sa tsisy mpanaraka sa isy misy ino tsy haiko. Connexion donc izy ity a. Mbola tsara antsika jiaby. Vaovao maresaka akory alinareo any. Ato koa ein. Ato koa za coucou merci fa tena manja za zahay e. Emma Vincent aha niova be anao any zany. Tsara zany. Karaha nahay nitovy amin'ny dadiko foana za ato e. Tsy very mihitsy ny lesora manaranaka. Mbola tsara antsika jiaby zay manaraka. Aho koa za hijery direct aty za koa tsy mahita vue ao koa mijereko amin'ny page-nao sao de manadio anie ndrô tsisy karaha complet foana ataonao. Coucou Liana am Coucou Liana amle produit akia manaova commande à Tana de ampandefasina olo mandeha aty reny za zay anaovako anazy zao ok io izy tenenin'i Olivia io akia hum Coucou tena ela koa tsy mba namoaka hira oh tsika vao namoaka hira tsy ela ka. Tena misy retard ny anakahy e. Tsisy hitako mihitsiny. Tena ela koa tsy mba namoaka hira oh tsika. Tena misy retard ny anakahy e. Za tsy mahita olona mijery bon antsika tsy hitazona anareo ela ndraikindraiky misy olona sendra mandalo nefa ny avy eo tsy mahay mimpody mimpody eto za tsy mahakivy anakahy zany satria za fa nagnano ty ataoko jusqu'à farany ary tsy ajanonako koa tsy mipody afara koa ô. Donc ny tena diako eto de hiteny aminareo zay mitsapatsapa any ambadimbadika any anle hoe tena mahasitrana ve sa tsy mahasitrana. Iza moa ty Elino Briand ty? Tsy haiko anao ein! Za tsy niteraka Elino Briand zany. Ny anaran'ny zanako Brandy ndraiky Milena. Coucou lasa lava volo lasa lava be ny volonao. Perruque izy ity ato drako ô tafotrano. Tena tsy mahita jerevinao ma sede. Bonjour Maya. Loenette Siska coucou. Ahoana fahasalamanareo jiaby any euh za zany mba miangavy antsika le nanjifa reny aleo zany antsika mba mandefa retour fa mahafinaritra be nge le hoa le mizara mahasoa a, tsy tokony hamenatra takony fotsiny soranao de amizay tsy postena eto tsy atao hitan'olona hoe iza anao fa za io moko avy koa za ndraiky spécialité-ko iny e hanasa sora masinareo eto. Amizay hitanareo fa ze makolikoly manana ny tsara izy fa noteneniko iny foana za hitanareo io zao eritrereto hoe efa tsisy bouton efa presque tsy hita tacheko fa za tsy mijanona tiako tenenina amizany amle fanontaniana hoa mipodipody de lasa mipodipody fanazavana amizay le izy tsy voasoratrako fa tsy maintsy azavako aminareo eto en direct. Hoe anao zany rehefa te ho te ho tsara tarehy anao tsy mila mikamo manao soin, zany hoe tsy hoe rehefa sitrana de afotraka be eo tsy mba asiana tohiny fa de mifotraka be eo, anao zany rehefa sitrana tsy manao isan'andro intsony fa manao tsindraindray, indraikindraiky zany mba ohatrany karaha fleur, tondrahana tsindraikindraiky fleur, karakaraina fleur, mba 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 asiana soin zany tarehy e, toa karaha fleur. Fa izy zany rehefa anao tsy sitrana tsy ataonao isan'andro kosa izy fa ataonao tsindraindray. Amin'iny zany ianao mba hitanao hoe mikarakara vatagna anao normal anao raha ohatra ka mahazo an'le résultat tsara koa fa tsy misy ry sasany miteny fa hoe Ka tsy mipody ve raha mijanona? Anao zany rehefa nity raha azoko tsara zany ianao azo koa fagnano de efa sitrana iny de mijanona be mifotraka be eo fa tsy ho karakarainao mihitsiny le izy. Tsy masonjoany ty fa masque anaran'ity ramose. Coucou mampanino mais masonjoany io e. De za koa zany miteny aminareo misy manière, misy fomba firesaka amin'olona io, aza gaga indraindray raha ohatra ka iny foana koa ampodin'olona aminao, satria anao ve hanaja anakahy de za ve tsy hanaja anao, amin'ny fomba fiteny no tiako hatongavana, liana be za ao amin'ny produit-nao io, ohatrinona ma io ma ozy io compte miaraka mitambatra azafady, 80 mille ariary gamme complet, bonjour ma che bonjour bonjour crème manala. Manalava volo kely am tsy azoko mihitsy e. Ah, des fois anao misy fotoana tsy hainao raha tena tian'le olona atao. Ny tiako tongavana amin'ny direct antsika androany dia zo ho an'olona le manontany amin'ny MP hoa, tsisy effet secondaire ve? Efficace ve? Tsy mipody ve raha mijanona? De tsy maintsy miaraka ve? Mipodipody zalahy question io mahangagna lohako indraindray ein! Rehefa ohatra ka anao oa zany tsy matoky hoe sao de tsisy efficacité aminao de aleo tonga de za tsy hiditra amin'io ein haiko aia hozy anao. Raiky zay. Effet secondaire za oa efa preuve mitohaka amin'ny tenda. Za tsy manao publicité n'olona fa zaho no Porofo mitohaka amin'ny tenda nahasitrana anakahy izy ity, ndraikindraiky mety mahasitrana anao fa tsy voatery koa hasitrana anao fa anao raha manaraka an-tsankany sy an-davany, oui Erika, 80 mille ariary gamme complet miaraka amin'ny tambavy, ito le hoe gamme complet aminazy, zo. Zao le hoe gamme complet. Zao le hoe gamme complet za. Anomano rano anasana tarehy fa ty manko spécialité tsika ato le tsy mikatramo ty fa tonga de efa en direct raha jiaby tsisy vid vidéo misy filtre amboarina tsara. Téléphone-ko ty tsy iPhone izy ty ato e, zay tsy mahatakatra iPhone. Tsy de priorité amin'ny antobavy ty loatra ny iPhone fa efa nen'i Hermilena ny iPhone miaraka ery Brandy. Ty zany le tiako tenenina aminareo, gamme complet io. Gamme complet, mamerina eto foana zaho hoe anao koa te ho janga, te ho sitrana, de mahatsapa tena anao fa mi-peau gras, misy mony, matavy tarehinao mitera-menaka, misy point noir tarehinao, Mirotodrotoka tarehinao misy matetika izy io tsisy mony maventy anao fa misy point noir na matavy tarehinao de ohatran'ny mony kely maromaro ataovy an-tsaina fa iny matetika de tsy mijanona za mba miezaka hitraka e de iny matetika iny tsy mijanona raha tsy lasa mony ngeza be mony maventy be eo amizay anao trop tard raha ohatra ka zay anao vao andeha hitsabo anle tarehy donc zany gamme complet nen'olona voan'izany retraretra notononiko teo zany mony, tarehy matavy, tarehy misy point noir, tarehy misy an'le mirontodrontona kely madinika maromaro reny, reny zany ny atao hoe tokony hampiasa gamme complet de ho anao ndray misy panda De le gamme complet aloha zao taperiko mihitsy ny vidiny 400 mille francs na 80 mille ariary. Inona jiaby ao anatin'ny gamme complet? Savony anakiroa, savony mavo sy savony fotsy ary crème. Ity savony mavo sy fotsy ity mifanampy izy roa io, ray mitsabo an'iny moninao iny, point noir anao ary tarehinao matavy iny. De ray tonga de miaro anao tsy ho voan'ny tache sady tonga de mi-traiter tache fa tsy hoe sitrana mony zay enao vao andeha hitsabo tache de lasa lasa lava be le fotoana zay enao vao sitrana zay enao vao afaka mi-geste karaha ataoko mahavita manao direct aminareo isaka ny mahatsiaro eto ty. Le tiako atongavana de zô, izy ty tsy lafo, mora izy ty ary izy ty efficace satria ty nasitrana anakahy. Bon. Ameo savony fotsy boribory za. Tiako atongavana aminareo de maro izy ity mitambatra mifameno reo, zay ny momba ny savony, ty crème ty isak'ariva entina matory ty tsy afaka misaraka amy gamme tsika ty, zay, de otran'izany koa ny tamba- ay tambavy, ny masque azafady, ny masque fotsy sy masque mavo. Izy roa mifameno, miaro anao amin'ny mony ary miaro anao amin'ny tasy sady manala tasinao, manazava endrika anao, mampadio ny tarehinao. Ny tambavy tsika koa mifameno, ny iray mia mandamina ny mikorontana, trouble hormonal, stress, De ny iray manadio anatinao jiaby any zay le atsika tia mihinana raha matsiro tia tsy tsy mafoifoy mihina raha matsiro alcool na tsindraikindraiky io sigarety marary amizay foie tsika estomac tsika pancreas tsika raha jiaby zany ty zany refa toxique zany de diovina anao Izy ity dose-ny un mois, ray volana. Ty ho sotroinao voalohany de ty aloha ataonao ny mandritra ny herinandro. Miditra amle faharoa koa anao herinandro. Izy ity herinandro mijanona kely ty tsy laninao fa ty zany dose 15 jours 15 jours. Fa reo roa ampifandimbiasana. Masque Trois fois par semaine ty, trois fois par semaine ty. Androany ianao manao mavo, amaray manao fotsy, afaka amaray manao mavo, ambadika an'iny koa anao manao fotsy, tapitra anao six jours anatin'ny sept jours n'iny semaine. Andro raiky zany pause. Savony anasanao tarehy foana isan'andro. Isaka alohan'ny hanosotra produit tsy tsara tarehy maloto tonga de petahana produit. Sasana amin'ny savony fotsy aloha Zay vao rehefa hanala anazy ianao, asorina amin'ny savony mavo, hitanao tsara mihitsy fa tonga dia nalama soranao, afaka jiaby matavy sy point noir iny sy le zavatra mipetraka marque nipetraka teo napetaka anao iny. Crème rehefa mandeha matory amin'ny alina, entina matory atao folo minitra alohan'ny hatoriana amin'izay mba. Miasa tsara izy zay anao vao mandeha matory, maraina izy sasanao. Zany hoe zany anao rehefa misy an'le raha noteneniko jiaby teo iny de gamme complet mety aminao ary mahasitrana anao fa tsisy am'le fanontaniana mipodipody tsy mahasitrana, tsy mety zany izy io, tsy mety mandeha rairay. Raha raiky iny tsy mahasitrana anao fa miasa izy ireo ary natao izy ireto miaraka amin'izay tonga dia sady mitsabo mony mi manala an'le tache satria mony tsy maintsy ny lasa mivadika tache ary ianao matetika rehefa misy mony na peau gras na misy point noir na mamirifotra ohatran'ny mangana zay soranao lasa ohatran'ny ratsy zay ianao reto ny atao hoe gamme complet 400 mille francs na 80 mille ariary fikambanany raha marobe ty tsy laninao izy ty ianao fa sitrana fa traitement anarany de tohizanao reto zany ny atao hoe gamme complet 400 mille francs na 80 mille ariary. Donc zany raha mbola tsy vonona vola de aleo manangom-bola fa manjary mamitaka anao za zany hoe mahazo vola na taty fotsiny vidinao anakahy fa za tsy miditra am'izany, manjary mifamitaka atsika zay le izy. De araho tsara koa traitement am'izay anao mahazo résultat am'lay mahafa-po, de aza miditra am'le hoe raha mijanona ve za tsy mipody io tare io na io soratsika io koa fa ataovy considéré karaha fleur, rehefa tsy karakarainao io lozitra mangana, lozitra malazo, maty ny hafarany ao. Zay ny momba ny gamme complet mahazava iny ho an'le manontany hoe tsy mety mandeha raikiraiky tô lafo be raha marobe ty tsy laninao anao koa fa sitrana tsoranao fotraka anao eo tsy responsable za satria ny anakary za fa sitrana mbola jerevo raha ataoko ao karakaraiko ny anakahy na fa tsy magnano isan'andro za. Avy eo atsika tsisy point de vente sao de misy olona monko any hoe Majunga e, Toliara e, ma Diego e, Tamatave e, ho anareo cliente ko any zany, Nosy Be e, Tananarivo eto e, anareo jiaby amin'ny faritany na eto Antananarivo eto zany tsisy point de vente za satria en ligne ato foana zany ty, tsisy olona manao revendeur any satria ty tsy natao andeha anararaotana olona ao amidy fa ho zay te ho tsara sy zay te ho salama ary te ho tsara tarehy ohatra anakahy zay tsy mitsitsy vola anareo fa satria tsisy bojo raha jiaby tsisy bojo mba miala vola atsika. Izy reto tsy lafo ankoatra ny crème. Inona mampalafo crème ty? Lavitra tany anafarako raha anatin'izy ty ato mihodina eran'izao tontolo izao ty vao tonga Majunga zay vao Majunga izy mandeha Tana zaho amizay mahay raha afangaroko anazy ato izy ty. Misy cliente zay eh ve kely be ohatran'izao quantité nareo oriavako izy ty na hitanao kely boîte ty fa izy ty kely mitelo e, kely izy ty fa bavata épaisseur-ny rehefa tena akaikinao lalina izy ty ato sarony ty foana manify io kely sarony iny fa izy ty ato bavata. Mamalia commentaire sedy ty izy ty ato mitelo e, lalina izy ty amizay koa nefa ny amy prix-ny zany 30 mille ariary ty raha hainao manositra anazy izy ty tsy lany vetivety sitrana anao izy ty vao tokony ho laninao fa misy olona mahatsapa tena izy mafa te ho sitrana loatra za tetako any iny zany tsy ameko tsiny olona tellement olona tena fa te ho sitrana de tsy amena tsiny reto zany le hoe gamme complet 80 mille ariary na 400 mille francs. Tsy mbola mandefa any ivelany na any ampitan-dranomasina za satria tsy araka koa zany, aleoko tonga de efa hoe ze zavatra vitako no ataoko avy eo zavatra tena nahasoa no zaraiko fa za tsy mikatramo anareo na anao publicité na manao publicité fotsiny fa raha tsy ampain-tanana araka ny fanteneniko foana tareko ty teto nisy mony nisy point noir nitera-menaka avy eo za nandritra ny tsabo an'iny tsy haiko naviany taiza niboahan'ny panda tache-ny mony normal mony iny raha nametraka tache a tsisy tsony izy ato e, tsy ato tsony koa pandako iny e. Zaho a nisy fotoana bevoka fa tsy nasehoko anareo teto nisy tache de grossesse zay tsy azo le kibo tam'izany moa tsy anjarako za zao efa ambony moral donc zany tsy mampanina anakahy mizara an'izany aminareo eto satria zavatra normal andalovan'ny mpiainantsika olombelona zany daholo zavatra niainako dikany tiako tenenina aminareo mbola tsy atsona za azafady fa mbola en direct de. Nareo zany rehefa ohatra ka maha te ho tsara, te ho sitrana, te ho manja, fety efa tsy lavitra e. Allo zany aza mitsitsy fa izy io zany mampisy assurance tarehy io eh, tena matoky tena zay anao, matoky tena anao na anao ary falifaly bonne humeur lava, za liana bonne humeur lava, za aminazy ty eto tsy hanararaotra olona fa hizarako izy ty mahasoa ana nahasoa anakahy, zany le tiako tenenina hoe tsy andeha hikatramo na hisoloky na andeha hanararaotra anareo za fa za nizara izy ty nasitrana anakahy. Hum fa zao tsisy raha bôjy rien n'est gratuit na akora jiaby ampiasaiko ato io fa vidiko vola fotoana laniako ato fa vidiko vola ho anareo zay mikômandy mahay an'izany zay efa nandalo kômandy taminay kômandy miditra androany ianao manao kômandy amaray izy vao mandeha satria za vita voafetrako lera hoe zao za farany mandray kômandy manamboatra anazy amizay zay hum. Amaray amizay commande nao mandeha. Ho anareo ze nanao commande koa, atsika zany olombelona tokony mahatsapa hoe za iny anie nanao commande mety andeha am faritany raha ty hariva tokony raha ohatra ka tsy mandefa message za jusqu'à 21 heures au plus tard zay nareo zany vao tonga saina mety tokony hikitikitika anakahy hoe Hay foana angaha coordonnées-nay ao. Coucou fille! Ahoana akia nareo any Tamatave any? Efa nahita Sergio ve Marimar? Zay le izy. Afodintsika momba ny gamme complet. Alohan'ny hanidiako anazy dia azavaiko gamme complet a, savony fotsy, savony mavo, crème. Crème ty kely fa mitelina izy ity boite-nazy ity ato. Avy eo zay tsisy revendeur fa liana foana no mivarotra an'ity en ligne hatreto aloha de kely izy ity ato fa mitelina satria misy cliente raika zay cho- mi-choquer be anakahy zay hoe ma hay kely be ohatran'iny quantité na boite-nareo mbola tsy hitany aby anatiny ato inona avy ny de natoraly ve io le fanontaniana mahatonga anakahy miteny mahitsy be iny de lazaina fa mahay vava sady misy toetra. De aleoko tonga de vakiko fotsiny le commentaire nao fa tsy voatery valiako. Misy olona mi-insiste be miantso nefany za fa miteny hoe za en direct. Io koa nge ohatran'ny haiko numéro io ohatran'ny cliente en province io zay angamba mety fanontany coordonnées izy io. Zany le niteneniko iny hoe le olona misy tsy mahandry an'le coordonnées nefa ny tsy a- livreur koa mbola tsy tonga, za mbola tsisy coordonnées azoko amena. Ze tsy mahandry MP de afaka miantso a, za zany tena miteny aminareo fa za tsisy tsy mpivarotra hoa ary tsy arakako za raiky jiaby mamaly MP, mandefa commande, za tsy tia, malahelo za le anao nao tsy mandefa ivelany Mada, sahirana akia za e, misy cliente zay zao teo izy niditra commentaire tamin'ny namana teo zay hoe raha ohatra anao zany ozy izy mahita olona de aleo zany ianao mana- mandefa an'le izy amin'olona de le olona livrenay am'le olona de le olona mba mandefa aminao mba mba mitaditady olona kely zany e, zay zany momba ny gamme complet a, gamme manadio atsika zao, ny atao hoe gamme manadio manala panda, manala tache de grossesse, mampadio tarehy ho an'olona na tsisy problème izy fa te hadio tarehy, te hazavazava endrika, te ho manjamanja, Jerevinao moa viko e mijanona eo. Te ho manjamanja, te ho tsara tarehy izy zany nefa izy tsisy tache fa mba te hazava tarehy de nenazy zany gamme manadio. Ny gamme manadio 250 000 francs na 50 000 ariary, inona jiaby ao anatiny? Masque mavo, crème ary savony fotsy. Izy telo ty de mifameno, crème hoa tsy afaka misaraka amintsika satria izy ty base-ny hanampy atsika amizay mahazo an'le raha tiantsika gasy hoe firy jours de efa mahita résultat, antsika gasy boka tia an'izany, tia magie, nefany avy eo conséquence-n'iny ohatrany somary ratsy ihany fa ny nakaliana tsy le trois jours de efa misy résultat iny ndray e, une semaine ameko anao, efa hitanao hoe anatin'ny une semaine zany ianao efa misy zavatra miova be amin'ny endrikanao any. Voanao nenakay za inona? Voanao nenakay aiza nga iny message iny ko voanao nenakay za io madame e merci fa voaray le colis. Eoa lay a, de mirary fahasitranana mirary soa anao lay a, de ny masque ny gamme manadio dia masque mavo. savony fotsy ary crème. Jusque mandra-pazahoanareo an'ity zavatra ity e, za io ngambany mety tsy maintsy lasa tafopody matetika ato, de ny crème tsy afaka misaraka amintsika na ny gamme complet na ny gamme manadio, zany hoe crème, savony, masque mavo, ny savony atao fanasana tarehy isan'andro isan'andro, fa ny savony tsika tokony tsy savony anasantsika tarehy aloha entintsika miseky fa tokony savony spécial ho aty amin'ny tarehy foana amin'ny fiainana, zay zany mba atoroko kely antsika sao de misy olona mieritreritra an'izany, indrindra ho antsika vehivavy, lehilahy manko tsy miasa loha an'izany nenazy mandeha ho azy foana, ity masque mavo izy telo reto ho an'olona hanala panda, hanala tache, hanazava tarehy, hanala tarehy misy tache de grossesse, tache navelan'ny mony. Manazava endrika, mampatsara tarehy, mahatanora lalandava. Mitovy ihany koa amin'le gamme ma complet satria anatin'ny gamme complet efa misy an'izy ireto. Fa ny maha samy hafa ny gamme complet sy ny gamme manadio dia ho an'olona misy acné, point noir, peau gras ary te ho tanora, te hazava endrika izy, ao anatin'ny complet io misy raha jiaby. Ty ho an'ny olona hanala panda fotsiny hanazava tarehy fotsiny, hanatsara tarehy fotsiny izy, dia ireto telo ireto 50 mille ariary na 250 mille francs, dia savony atao fanasana tarehy, crème entina matory amin'ny alina, masque atao isaka intelo isan-kerinandro, zany hoe mifameno reo, ho an'olona manontany foana tsy ma- tsy mety zany raha raiky, non, anao koa marary mandeha dokotera remarqueo ataovy anatin'ny loha, fanafody matetika roa na telo. Zay za tsy avandy manjary mikatramo mamitaka anareo. Ary spécialité tsika ato amin'ny LM Cosmétique na ato amin'ny Liana officiel de le manasa tarehy maso sy ampabe maso satria iny ny atao hoe tsisy katramo, tsisy filtre, tsy téléphone manara-penitra na iPhone fa téléphone tsotra kely zay andro type C, inona izy teo anaran'ny téléphone Redmi. Ao za anasa tarehy, aiza ny serviette-ko rankizy? Anasa tarehy e, partageo vidéo e ato, tsisy soloky tsisy katramo, savony fotsy, nenakahy Liana zao a de efa tsy manao an'le gamme complet intsony fa gamme manadio reto satria za efa manala tache, mi-insiste an'le tache ny pandako mbola tsy mahafapo anakahy ary le manala an'le tache ny moniko zay mbola manelingelina anakahy avy eo mitazona an'ity tarehiko ty mba ho malamalama endrika foana ary tsy mampaninona ty masque ty natao matetika, savony zany atao fanasana tarehy, crème zany za fa tsy manao amin'ny tarehiko jiaby fa toerana tena manelingelina foana no insisteko, za ambanin'ny crème ty tato zao nanao crème ambany masque mavo ty nanao crème kely za tamin'ny oronako teto satria teto nenakahy pandako teto de tamin'ny amin'ny molotrako teto karaha misy volombava avy eo tamin'ny ilan'ny takolakako tato nisy raiky zay, zany zao nataoko tam nataoko crème zay vao nasiako masque mavo, anasa anazy amin'ny masonareo ampabe maso, tsisy filtre, tsisy katramo, hitanareo jiaby le anakobanana aza adino avy eo, anala anazy e, partageo ao koa e, viavy tsy mety reraka iny, izy ty fa nataoko ty za fa tsy mihemotra koa, tsy maintsy zaraiko aminareo eto foana, tiako hoe connexion niany e, tsisy niraikidraikitra. Aza miarahaba aza miraharaha vavan'olo masitara sady tsara koa ny mivarotra tsisy olana iza. Eka lay Natacha Jacky e. Adiny firy zany masque io atao amin'ny tarehy izy ty naturel. Za io nanomboka za vao nifoha, za manko olo tia raha tsara tia makarakara. Na izy ty na mbola tsy tiako nisasana fa za zany tena hoe raha hanao direct hoa za tsy maintsy asoroko amason'olona eto izy ty mba ho hitandreo hoe io raha ambanin'izy io ato. Ty tsy téléphone iPhone ka hoe misy fi mampatsara tarehy io, izy ty ato téléphone Redmi. Asoriko aloha. Asoriko aloha. Asoriko aloha. Alako place nanaovako direct aty tsy tsara ty dikan'izany antsika io rehefa manao direct mijanona place raiky nahazatra antsika fa mba ovaovako fond io zany mba tsy ankaleo anareo. Amin'ny position antsika isan'andro io no ohatran'ny tena mahita détail tsara mihitsy. Io savony savony fotsy io. Io. Aiza ahitana an'io? En ligne foana antsika, en ligne foana antsika fa azo récupérer-na Itaosy amin'ny dalle. Halako position antsika androany ity sedy e. Za mboko tia raha tonga lafatra za hitanareo. Mipody izy a? Zay za vao mahita vue sedy e. Misy olo zalah mi-insiste miantso fa tapahanao. Ary izy ity adinoko nanao mode d'avion anazy ity teo moko. Misy numéro moko amin'ny direct niposteko ao. Orona koa. Mbola tsy afa-po za. Ataovy anatin'ny saina fa tsisy raha magie zany hoa. Tsisy magie zany, aza manaiky hitan'olona amin'ny telo andro roa andro zany fa tsisy magie zany. Reny le tena tokony hametrahanareo fanontaniana indraindray hoe tsy mipody tsony ve satria tsika tia magie, eo no eo de avy eo amizay mipody. Tampoka mipody boaka any izy mipody mafy be zay amizay anao avy eo te, fa niainako jiaby zany ange re olona e, tellement fa te ho sitrana fa tsy nandinika, nagnanognano fahatany, pofaka mipody boaka tany tonga de mangana karaha olona tsy haiko hoe nendasina sa natao ino sorako igny, fa nareo moa mandefa aty ivelany azafady, tsy mbola mandefa ivelany aza mbola miantso azafady ô. Koa mandefa ivelany zay hoe tsy araka ko. Moa tarehy kobanina neny a. Rano manakobana. Ah, zao. Zao. Avy eo sora io eh, misy hevitra koa atoroko anareo. Tena tsara, hitanareo fanosorana savony tsy atao amin'ny tarehy fa atao amin'ny tanana mandroatra dia iny amin'izay manodina anazy rehefa manakobana. Fa tsy dolifina intsony sora fa maty kapoka farany. Ny ahy za misy panda nefa gras ny tarehiko de inona no mety? Revo peau gras aloha tonga de efa complet ki chérie a! Mpivarotra foana zany ko tsisy bôjo, bah oui! Za kosa aloha tsy hanome bôjo anao zany mihitsy madama azafady, tsy maintsy amidiko satria volako koa mila ampodiko. Zany anie le teneniko e, hoe io firesaka anao io, aza gaga fa tsy hoe za artiste de tsy mahazo miteny, non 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 non, rehefa manaja anakahy anao hajaiko, mahay miresaka aminakahy anao de ameko amin'ny valy resaka amin'ny fomba firesaka anao, zay anie le izy e, tsotra le fiainana, c'est simple la vie. Tsisy olona tapenam-bava hoy eto dia avy eo nareo ze tianao tenenina satria za artiste. Ino whatsapp-nao? Le orange io whatsapp k'ilay a. Misy famafako an'le dia amerenako ny caméra-ko aty am-pototra anakahy eto mihitsy. Hitako. Misy anie hoa olona rehefa miresaka dia tsy mahay miresaka dia tampoka izy avalinao anazy raha iny izy bôko amizay miteny hoe misy toetra na mahay vava. Ha, anao tsy manaja olo ke tadiavinao hajain'olo? Rehefa tsy manaja olo dia tsy hajain'olo, olombelona tsika io misy lio anao menamena lokon'ny lionao, menamena koa lokon'ny lioko. Tsisy lio manga na marron. À gauche place ny fonao, à gauche koa place ny foko. Quelle heure koa zany de hiteneninao ze tianao tenenina anakahy de za hangina. Rano tsotra fa tsy rano mafana an, rehefa manasa tarehy satria manjary milozotra soranao izy koa sasanao amin'ny tarehy amin'ny rano mafana lava io. Rano tsotra. Rano tsotra mafana tarehy aza mbola miantso azafady ry havako ô! Maro appel ny refuseko ao zay, tena maro. Ao za hitanareo io mbola tsy afa-po, andraso za efa kely ato amizay mazava. Fakisana kely koa Maria azafady neny. Tadidiko mihitsy ny tarehinao simba be iny Liana ah oui a! Tena nisy fotoana za te hitomany mihitsiny fa io zaho a mbola tsy afa-po mbola manao traitement za tsy possible za zao ke hijanona satria hoe efa nisy io resultat azoko anao rehefa tsy hikarakara tarehinao de anao tampony foana maty antoka eo fa tsy hoe sitrana za androany de androany za tonga de efa hijanona amizay fa tsy hanao ninoninona maka marge tsika un mois un mois anao tsy possible tsy hahita resultat idio koa ny rideau ry Nangirana tsy afa-po mihitsy za tamin'ny place-ko teo iny manko ohatran'ny malomaloka zany. Mitovy mandeha aty jiaby. Ao, io zany izy vitako avy nisasako. Za tamin'izy io teo nanao tanatin'ny nanomboka maraina jusqu'à zao izy nisasako. Maharitra un mois ve ny gamme complet? Oui maharitra un mois gamme complet fa anao zany raha fa izy fotsiny aloha tsy maharitra hoe tsy mihetsika satria anao mampiasa misy fi- misy fihenany le izy de avy eo anao rehefa sitrana asakasaka anao afotraka anao eo izy sa mbola tohizanao hividy anao asakasaka anao za nefany Efa sitrana fa za mbola manohy. Za mbola manohy satria za tia raha tsara. Tarehiko koa tsy ataoko ambanin-javatra. Tsy hoe izy vita dia nafotrakako teo tarehiko iny. Tarehiko io tsy tsitsiako izany. Satria io zany ananako assurance na miatrika miresaka amin'olona za, na mifampi- na mi-négoce na manao spectacle na manao inona za tarehiko ia- tiako. Aleoko aby tarehiko tsara toy izay vatako. Bonjour za io zao miantso te hampiasa ny produit tsy mandray, mbola normal akia raha tsy mandray satria za anie mbola en direct e, za anie hoa mandray anle appel e, za le mandray anle appel ty telephone-ko ty foana no mandray appel, ty no manao direct, ty no prix amle gamme complet 400 mille francs na 80 mille ariary. Tsy za ry iraka Maria. Zany sy zany izy io re olona ka raha mijery tsara nareo mbola tsy afa-po za mbola misy raha tsy azoazoko fa zaho mbola mitohy fa tsy ohatr'izay eky zany tarehiko mba fa hita hoe miova donc karan'iny zany mba ataon-draha hoe atsika tsy hifamitaka hoe ah de tena tsisy défaut mihitsy za tsisy pentina Logique be tar tarehy avy nandalovan'ny raha maro be sy mafy be iny, io tsisy magie zany ka hoe sitrana eo ny eo, tonga de paf magie tonga de impeccable na miverina ohatran'ny peau de bébé, c'est du katramo là hein, mikatramo olo miteny anao an'izany. Anao mila manao traitement, tarehinao kolokoloy, ataovy tsaratsara tarehinao, aza mitsitsy zany fa anao foana anie maty antoka satria io tarehy io, io surtout tsika vehivavy io karaha arme, za aloha prefère tarehy satria iny mivoaka mivoaka amy face eo toy zay corps e. Bonjour Liana, za mitady anle mahafaka mony ndraiky tasy. Ii gamme complet ki mahafaka mony ndraiky tasy ah. Inona avy ny gamme complet azafady ny gamme complet de ny tamba savony mavo, savony fotsy, crème, Tambavy, masque mavo, masque fotsy. Inona moa mahatonga an'izany? Reto izy reto. Tsy mandreraka mihitsy miteny an'izany, tena mahafinaritra be mihitsy, tiako be mihitsy ary ko, satria za lasa fierté-ko izy ity, ary za fa niteny foana hoe za fa nandeha ity, za tsy mipody afara intsony jusqu'à farany. Za zany farany olona tia manao défi, ohatran'izany nasitrana anakahy io défi-ko tamin'ny tarehiko nataoko, ravoravo za avy eo mivoaka Mpandresy za io dikan'izany. Ny gamme complet, za koa mba gaga fa lasa tsara tarehy, lasa tsara tarehinao nefa ny simba be, sambatra anao marina ny lazainao neny. Oui za olona tia manao défi kia, satria défi nataoko tamin'ny fiainako zany za mila sitrana tarehiko ty, zay fa tsy nataon'Andriamanitra vatagna tsara donc zany tarehiko kolokoloko ary za liana mbola aleoko tarehiko tsara toy zay vatako. Azonao? De ity zany savony amin'ny gamme complet. Ny gamme complet de savony fotsy, savony mavo ary crème. Reto telo reto miaraka masque mavo, masque fotsy ary tambavy anakiroa. Reo zany ny atao hoe gamme complet. Ny gamme complet 400 mille francs na 80 mille. Ariary. Inona mahatonga an'izany? Ireo be dia be ireo nefany iray volana tsy laninao. Anefany ianao a, maka fotoana lavalava hoa tsika fa tsy tsara ny mifamitaka miteny hoe telo andro misy magie dia maina miala eo moninao tonga dia miala eo tache-nao tonga dia lasa tsara tarehy be ianao. Za tsy dokam-barotra nenakahy fa expérience vécue niainako, za niketrika atidoha ahoana, za nitenenako foana hoe za tia manao défi, défi-ko za tsy maintsy sitrana, hitanareo défi any amin'ny manena vatana tsy tsy vitako de tsy tsy ataoko tsy asiako resaka satria za mba tiako ho tsara vatagna, za tsy mahavita sport, tiako kelikely za tsy tsy malefitra tsy hihinan-kanina, donc zany Amin'ny tarehiko défi-ko vitako. Na soa anakahy mety hahasoa anao. Anaovy défi io fa zao rien n'est gratuit tsisy raha bôjo. Tsisy raha bôjo. Manala an'le petipetina amin'ny tarehy ve azafady? Le petipetina monko tsy mazava aminakahy, taim-parasy izy io tsy haiko any satria nenakahy tsy taim-parasy. Le ohatran'ny lôkalôka iny Ohatran'ny raha hitako tokony ho afaka satria teto naka nenakahy teto nisy loaka be zay ohatran'ny hoe tsy hoe loaka be fa loakaloaka kely izy mbola misy kely io fa io zany amin'ny fiainana anao zany rehefa tianao zavatra anakiray ho sitrana anao mila manao défi ohatran'ny ataontsika manao sport mikotrana te hahia a ohatran'ny antsika te hahia miafy amin'ny sakafo manao régime Azonareo ilay tiako tenenina? Dia ohatran'izany défi nataoko tamin'ity tarehiko ity. Za anefany mbola tsy afa-po dia za mbola mitohy. Fa za zao tsy manao gamme complet reto tsony fa za zao manao an'ity gamme manala tache, manazava endrika, mahatanora, manala panda, manala tache de grossesse, mahatsara tarehy ity. Ity ny atao hoe 250 mille francs na 50 mille ariary. De savony ho antsika zay manao traitement a, rehefa sitrana mitovy aminakahy koa anareo, tsy voatery hanao ohatranakahy ohatra fa savony fotsiny kosa tsaratsara kokoa tsy tokony mifangaro, sady traitement naturel elaela vao mahita résultat lentement mais surement, voilà! Voilà, anao tsy manana risque zany fa ataovy an-tsaina fotsiny ohatry ny raha fitsaboana hoditra jiaby, anao tsy maintsy misy na io pomady na io crème fa misy fotsiny ny ataony anao zany amin'ny secret-ko fa teneniko zay izy ty tsy ambarateloko tsy ambarako fa izy ty mijaly vao avy aminakahy ty zaho aho miteny anareo ty aiza famatsiako an'ity Izy ity misy namako a Mayotte na a Comores izay mifampitondra ohatran'ny mpirahavavy aminakahy na La Réunion indrindra indrindra. Izy ity mandalo mandalo Comores tsy maintsy Comores izay vao tonga aty satria c'est interdit mamoaka an'izy ity amintsika Madagasikara aty, amintsika eto tsisy anazy ity. Tonga Comores izy ity izay vao mandeha sambo midina Majunga izay vao mandeha aminakahy. Donc tsy ambarako anareo ino izy ity. Anareo koa zany mieritreritra hoe reto foana ny hasitrana antsika, mahasitrana antsika fa miampy anle crème amle ilaintsika malagasy amizay mba mi-accelerer anazy. Azonareo ve le tiako atongavana? Coucou mahafaka mony azafady, gamme complet mahafaka mony, io valio sy sedy fa mbola misy tsy maharaka foana fa ohatran'ny fa tady henjana eky ny tendakeliko zany. Raha izy io vao manomboka inona no mila vidiana? Raha vao manomboka tompoko dia tonga dia efa gamme complet foana fa sao dia tsy mijanona eo enao vao hanenina efa mirongatra feno soranao efa ranomaso sisa angamba no tsy latsaka amin'izany zay enao vao ho tonga saina ratsy anie izy io zay commencement ny anao ohatran'ny mieritreritra hein ty mety tsy hijanona ela fa izy ity mety mandalondalo hein za tsisy tasy fa mony fo zegny koa. Aty zay ankizy raha vao manomboka dia iny za tsisy tasy fa mony mony mivadika tasy foana chérie a na tsy ho teneniko eto zany fa tonga dia hainao mony koa miala atsika jiaby io tsoratsika nialagny mony ry havako ke tsy lasa tasy hum la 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 commence tady ho lany jijy sasa ohatrohatran'izay ny zavatra misy bonjour Liana zaho zaho tsisy tasy ma bonjour Liana zaho tsisy tasy manadio ha Bonjour Liana zaho tsisy tache manadio. Otrino moa gamme complet de inona avy? Tsy efa teo question io? Sa le izy le commentaire mipody aminakahy aty mipody mipody aminakahy aty? Ah. Za zao an mbola tsy afa-po amin'ny nenakahy an, io za mbola manao io. Mbola manao, jerevinareo tsara za mbola misy za ty ato tsy parfaite fa za sabo mba fa tsy karany teo ary ataovy antsaina fa atsika manala tasy sarotra ein manala mony aby hitako mety hoe sarotrarotra fa tsy mbola maharesy anle tasy, tasy raiky, panda raiky, za zala mahita mafy loha raha io vao miala ein! Aiza tokony ahitako io olo aty amoron'ny zegny azafady? Tsisy any, tsy mahazo resaka le olo, tsisy an'ity produit-tsika ty any fa zaho a composition zany hoe fangaron'ity raha ty, crème tsika ty a, afarako, za misy namana, melange-n'izy ty, composition-n'izy ty, mandeha boaka la Réunion, mandalo Mayotte, Comores, Majunga zay vao tonga Tana, donc zany composition-n'izy ty tsy hita eto, Ty fotsiny angamba no somary lafo amin'ny produit tsika eto. Zato teny misy teny misy teny teny misy mony ino le fanafody za manko voa vo tafiditra zao azafady aleo mamerina miresa mijery video ein ha drako reraka koa ny antena mitatatata ary mahatanjaka reo amin'ny amin'ny bazary ary manala pata manala tasy manala mony manala point noir manala Ino jiaby zegny? Bôkô reo amin'io malaky ah! Enregistré-ndreo de alefandreo amin'ny haut haut parleur igny ah! Oy! Hatrako natao hizara ny mahasoa zany fa ohatran'ny kajy kely ein, mangetaheta tampoka ein, coucou mba raha coucou mba raha ray volana ve mba Mba mety efa afaka le pada sa le reraka hanazava an'izany ohatran'ny lasa hoe mandresy lahatra za fa ohatran'ny tsy atokisako produit-ko reraka lohako. Alefa nareo zany miresaka raha ohatra ka tsisy raha resahana intsony fa presque noteneniko teo jiaby ny Hola princesse. Drako hitako tsy de azoazoko ndraiky tafotranoko ty zany fa izy edy zany e, izy ty asiana fanam- asiana solution kely izy ty fa tsy aminazy e, ha! Efa misy notice fomba fampiasana anazy miaraka aminazy ty rehefa ohatra ka mividy anareo. Mandefa am faritra zay, manao livraison, tsisy point de vente, tsisy revendeur fa liana foana, avy eo en ligne foana tsika. Zay ngamba no tena azo ilazana anazy. Zay sy zay ngamba ny androany tapitra ny resaka, tsisy resaka tokony atao intsony fa tena misy olona tsy haiko na efa tena liana be fa mi-insiste be foana, mety tsy au courant izy hoe en direct tsika amin'izao fotoana izao. Ka ho apetrako aloha nareo an, de miezaka miverina eto foana za mbola manazava ary tsy mety kivy manazava sy manoro anareo ary manome anareo ny zavatra mahasoa sy mahasitrana ary nahasitrana anakahy an, preuve mitohaka amin'ny tenda za io, misaotra tompoko ô, veloma ô, mandra-pihaona.